Rahabantsika rehetra manona ny grand shalom aminareo rehetra sœur sy frère namana ato amin'ny pejy fiatanan'ny tompo atononoko amintsika rehetra. École des prophètes, école des prophètes misy affiche mandendehibe mihitsy any dia misy lohan'olona anankifito sarina mpitondra fivavahana anankifito mikasika an'izay resaka hoe école de prophète izay no hitondrako fizarana fohy amintsika androany. Tiako ny manipika amintsika fa ny définition an'ny prophétie faminanina dia arak'ilay voasoratra amin'ny apokalypsy toko 5:10 hoe ny filazana an Jesosy no fanahin'ny faminanina. Zany hoe ny mpaminany anankiray zany amin'izay hoe maha prophète azy izay dia focalisé amin'ny fanambarana an Jesosy Kristy ny antom-paminanina. Averiko tsara à la base Jesosy Kristy no ivon'ny faminanina. Zay l'Apocalypse 19:10 filazana an Jesosy zay ny fanahin'ny faminanina. Ka raha misy zany olona hoe milaza prophétie izy dia hoe président amin'izao taona izao na ihany koa hoe misy bomba amenjero amin'ny Tour Eiffel vehivavy nitondra ny la France sy ny sisa rehetrarehetra. Tsy misy Jesosy ao anatin'izany. Tsy filazana an Jesosy izany fa resaka ranofo be. Mangany fotsiny hoe kitapom-bolanao ny ara-bolanao tsy mahita vady sy ny sisa rehetra za manana faminanina ny amin'izany. Apocalypse 19:10 filazana an Jesosy no fanahin'ny faminanina. Zay. Mazava izay faharoa tsara lazaina ihany koa dia hoe ny faminanina dia tsy misy école izany. Ny faminanina dia tsy misy zavatra amboarimboarina avy amin'ny olombelona izany. Zavatra ranofo izany hoe mandalo école izany, ohatra hoe hianatra andidy, hianatra hitsabo, hianatra kinésithérapeute, hianatra tontolon'ny positivisme, dia misy fianarana andalovanao hypnotisme sy ny sisa rehetrarehetra. Fa ny faminanina selon la Bible tsy misy fianarana, tsy mila école izany fa nomezam-pahasoavana avy any ambony ny faminanina na ihany koa hoe ministère atolotra ny olona anankiray rehefa mahita fity amin'Andriamanitra tsy toy izy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Zay ihany koa tokony hazava aminao satria raha vao tsy mazava aminao zany dia milaza azo mpaminany fotsiny ny olona dia séduit ny olona anankiray dia babo ao anatin'izay dia lasa manolotra ny momba azy rehetra dia lolovin'ny olona ao amin'izay ny antom-piainany ny antom-pisiny lolovin'ny olona ao anatin'ilay problème izy. D'ailleurs efa iarahantsika mahita ny zava-misy eto amin'ny firenena misère be mihitsy zany hoe fasimbana be dia izay misère izay eo ambonin'izay misère izay ireo milaza azo prophète ireny mpaminany no manorina école, mamorona conférence, mamorona croisade dia hoe formation prophète formateur na prophète, école des prophètes, école des miracles, école asina école daholo karazana rehetrarehetra ity tsongotsongona ao amin'ny baiboly ahafahana zany milalao an'izay enjeu izay. Ka izany ny antony izarako amintsika izany rehetrarehetra izany. Amarana koa azy dia hoe mampalahelo fa olona efa naminany sandoka izao milaza izy fa hoe izy bomba ejera ao la France ho simba ny Tour Eiffel, milaza izy fa hoe vehivavy no hitondra ny la France fa tsy lehilahy intsony ho président tamin'ny élection farany hoe tsy misy tanteraka akory zany rehetrarehetra izany. Izay zany no prophétie dia izany olona izany no tête ao anatin'ilay loha fito ampianatra amin'ity resaka école des prophètes ity, amin'ity resaka prophétie ity. Zaray koa tsika daholo ihany zany indisy zany anamafisana nefa voalaza ny baiboly sy araky nefa fanairana ataontsika eto foana fa efa betsaka ny mpaminany sandoka lasa any amin'izao tontolo izao. Tandremo reto ny ara-panahinao mamakafaka ary indrindra surtout ny fifandraisana amin'Andriamanitra izany amin'ny alalan'i Jesosy Kristy aza kinkinina amin'ny olona intsony aza dia matoky olona izany intsony amin'izao andro faran'izao satria ao anatin'ny fotoana tena hoe malalaka isika satria ao anatin'izay hoe malalaka izay permissive avy any an-danitra dia isy fikororoana ary efa miditra an'izany tsika. Zany ny anton'le hoe mitsikafokafona daholo ireo faux prophète sy ny karazana fampianarana tsy selon la Bible hitatsika rehetra ireo.
mampahery anao foana ary mizara indisy aminao a izany ny antom-pisin'ny pejy na de ozy arany olona hoe tsy misy atao fa tsy ny manenjika sy be kritika sy ny tsaratsara zay a de raha mahasoanao de raiso zany afatra izany aza raha ho amin'ny hafa tandre amin'ny ara-panahinao tianao jesosy mankasitraka